تطاول ليلنا أو تمادى في الظلام أو تعثر ركبنا وسط أرتال الركام، إن تضاءل حلمنا أو تناثر في الزحام، إن تطاول ليلنا أو تمادى في الظلام أو تعثر ركبنا وسط أرتال الركام، إن تضاءل حلمنا أو تناثر في الزحام. عندها نعلي الجباه، عزمنا أنتم مدى، للعلا نسعى جميعا، نحن صناع الحياة. عندها نعلي الجباه، عزمنا أنتم مدى، للعلا نسعى جميعا، نحن صناع الحياة. لن تحاصرنا الهموم، فقرنا لا لن يدوم، زرعنا. Zay milaza zay ty zany dia avy amin'ny communauté musulmane sunnite de Madagascar izay nalefa ny Amir Haruna Moussa Mamor, izay mpitarika anay eran'ny Madagasikara ty. Rehefa naheno fa misy traboina aty afaha misy anareo aty, dia roa izahay tao dia tapakevitra fa mitondra zavatra kely tanana zany, tsy be fa kely, fa fo manome azy, manome azy kely, fa araka ny média na vaovao izay antsary nanefa, hita hoe tena be dehibe traboina amin'ity faritra ty, kanefa toerana kely ary vitsy ihany zany no hazo tombontsoa amin'ny zavatra rehetra. Akory moa atao zay no mizaka amin'ny manaraka? Angamba mety misy antokopinoana na fivavahana na ina ty fikambanana hafa mitana bebe kokoa, fa io no anjara vitanay. Zay ny antony-dianay avy an'Antananarivo. Famatsiana avy aiza zany le fitaovana zany? Famatsiana avy amin'ireo malala-tanana, avy amin'ny mpino islamo. Ankoatra ny Ambohitoka district manontolo, misy district hafa hozaraina? Ka zahay solo tena avy Antananarivo, araka ny fomba izay mahazatra, rehefa tonga amin'ny tanora anao tsy maintsy manodidina varavarana, ka ny fahavaliana le fanontanianao angamba mety le tokony andraikitra izay antenanao aty solo tena afaka mamaly ankoatran'io hoe misy efa fa zahay zany manodidina sady hasiny. Mikasika fanontaniana ty zany, mety amin'ny district Mampikony ihany no ahazo anjarany fanampiana, satria le district Mampikony tegna niharan'ny fahavoazana ty tamin'ny zany le district Mampikony, indrindra indrindra amin'ny commune Ambohitoka zany tena mahazo. Ireo ihany ve ny fanampiana mety ho atolotra sa mety mbola misy ny manaraka? Le asa soa izay ataonay ao anatin'ny fitokoana islam dia tsy misahatra ary tsy fahafatesana zay zany no target, tanjona izay tratrariny tsirairay anatin'ity finoana islam ty. Fa le zay zany fa mampahafantatra ny aloha fa zahay zany anatin'ny finoana islam misy idy anankiroa. Misy le idy voalohany rehefa vita avy manao fehivava 30 andro iny, hoe idy fitry na idy kely araka ny mahazatra, ary misy idy lehibe eo. Zahay zany tamin'ny taon-dasa zahay zany mizara omby tamin'ny faritra hafa, fa mbola tsy azonay lista moa teto, de eto tsy nahazo, fa angamba manaraka zay mety hizara omby koa zany, atao hena, hozaraina amin'ny fokonolona aty amin'ny faritany Mampikony aty amin'ny idy faharoa, insha Allah izy, raha ohatra sitraka ny Andriamanitra izany. Fanomezana izy io zany mbola mitovy foana ny tanjona ho tratrarina, ny fankatoavan'ny Zanahary izay ireo malala-tanana mitondra anjara birikindreo amin'ny fampitoniana ireo mahantra na ireo sahirana. Zay zany fa tsisy vola tadiavina amin'io, fa fankatoavan'ny Zanahary no tadiavina am'izay. Amin'izao fandalovanareo aty amin'ny district ny Mampikony zao, mampino silamo anareo, misy ihany koa ny mpino silamo aty amin'ny district ny Mampikony. Misy teny karazana hafa tianareo ambera amin'ny mpino silamo? Le tena anaovanay hoe ireo reto zay olo tsy mpino silamo reto tsy ankanavaka no nomezanay eto, rehefa avy eo zany mbola ahazo anjarandreo koa za reo mpino silamo reo zany tsy ho ela. وحبا لكل البشر نسابق نرقى وللغير نسعى ونرسو. Zareo namagna vilambato zay mipetraka eto Madagasikara, zareo islamika nagnome fagnampiagna atsika ato amin'ny zay nahavoaloza mikasiky ny traboina igny. Isaoragna betsaka zany zare, indrindrandrindra Maître Sahad Ibrahim, responsable centre de liaison sunnite de Madagascar, de mankasitraka zare zany mba mitsinjo zay eto amin'ny commune Ambohitoka, district Mampikony, faritra Sofia. Zay hoe misaotra anareo am'izao fagnomezana zao. Ny tianay apetraka dia mangataka koa zany zay fisaoragna magnaraka, indrindrandrindra le vahaolagna maharitra izy eto zany vonjomaiky le maharitra zany italohanay aminareo mpamonjy voina na ianareo ONG. Misaotra betsaka fangatahana reto zany ny vahoaka amin'ny commune Ambohitoaka andray le fagnomezana. Misaotra betsaka tompoko. Ya, assalamu alaikum. Zay zany fomba fiarahabanay amin'ny communauté musulmane sunnite, zany hoe mpino islamo eran'ny nosy na eran'ny tany, de rehefa mifampirahaba de milaza hoe assalamu alaikum. Ino dikan'izany? Fandriampahalemana e, hitoetra amintsika rehetrarehetra reo sy aminareo. Zay le dikany hoe assalama zany hoe fandriampahalemana. Alaikum aminareo rehetra reo. Zay zany firariantsoa voalohany izay ataonay. Zay tonga eto zany dia ao anatin'ny fikambanana lehibe anankiray zany ny Kondoa, ary tonga saina fa hoe tsy tokony hipetra-potsiny hijery fotsiny zavatra mandalo eran'ny nosy, fa hoe mba mitondra anjara biriky ny kely voarambin'ny tanana foana zany navorivory dia nahatonga zao zavatra zao. Raha ohatra jerentsika zany amin'ny télévision sy ny vaovao izay mandeha amin'ny radio dia voa dia voa tokoa ny faritra aty amin'ny Mampikony aty, kanefa araka ny solontenanay izay eto an-toerana nampilazanay dia ireo no safidy amin'ny hoe toerana ray roa ohatran'io zany no lazainao taminay, dia hoe ireo tena voa. Zay nahatongavanay zany nitondra reto fanampiana reto. Zay avy Antananarivo zany mahay manaja tompon-tany, tsy tonga dia avy hatrany niditra avy hatrany, tsy nandondona varavarana. Nodondominay varavarana dia zay manontany ny tompon-tany, ireo no mahafantatra hoe zao ny fomba entintsika amin'ny fomba fizarana ireto fanomezana reto. Zahay manana lehibenay izay mitarika anay eran'Nosy, izay hoe antsoina amin'ny anaram-boninahitra hoe Amir-il Muslimin, izany hoe mpitarika voalohany ny mpino islamo, anarany dia Harona Moussa Mamaody. Izy izany namita iraka amin'ny toeran-kafa zao, zaho izay mpanolotsaininy manokana sady ny lehiben'ny fanisam-bahoaka ao anatin'ny foto-pinoana islamo eran'i Madagasikara no nalefany hisolo tena azy eto an-toerana. Izay izany tonga tamin'ny maraim-be mbola tsy nakareraka akory, efa avy hatrany tonga dia nikarakara izao fahasoavana hitantsika manoloana antsika izao. Ny finoana islamo aza tsy finoana vahiny. Sao dia misy milaza hoe ianao izay niditra anatin'ny finoana islamo dia manary fomban-drazana. Tsia. Tsisy manary fomban-drazana rehefa miditry ao anatin'ny finoana islamo. Ny finoana islamo dia finoana izay avy amin'ny Zanahary izay namboatra ny lanitra izay mijoalajoala ambonin'ny lohantsika io, izay nanamboatra Adama sy Eva, izay nahatonga no Noe na Noho izahay, na izay nandefa safo-drano namono vahoaka rehetra taloha tany. Isika taranaka tavela izao io, ireo taranaka an'izay olo tao tao an-tsambo niaraka tamin'ny iraka Zanahary atao hoe Noe. Ze tany-tsambo ka tsy maty izy safo-drano, reo niteraka antsika jiaby reto. Ka le fahamarinany ny finoana islamo, zay ny islamo tsy mahazo manompo zavatra hafa ankoatra ny Zanahary. Ka Zanahary io misy anarana ao amin'ny finoana islamo atao hoe Allah. Fio fomba filazanay azy Allah. Allah io raha ohatra zay nianatra grammaire frantsay, c'est un mot qui n'est ni masculin ni féminin. Satria Zanahary niteny hoe aza mitady ahy ianareo fa tsy ho fantatranareo aho. Fa jereo ny zava-bitako. Ny heriko, ranomasy, ze zavatra jiaby reo, voromanidina, lanitra tsy misy zavatra mitazona azy. Raha ohatra ianareo fa gaga, tolagaga am zavatra eo, zay habeko zay. Fa aza mitady ahy fa zaho tsy fantatrareo. Zanahary tsy azo samborina tanana, Zanahary tsy azo azo amin'ny eritreritra, Zanahary zao zavatra tsy fantatra. Zanahary nandefa iraka eo amin'ny 124 000, ny tena zany amin'ny teny malagasy firy? 124 000, monsieur le maire? 124 000 iraka na iraka nampafantatra nanomboka amin'ny Adama hatramin'ny Mahomet. Naniraka hoe, Lazao ireo vaho, ireo, ireo vahoaka taranaka Adama ireo, aza manompo zavatra hafa ankoatra Ahy. Raha tsy izany Zaho hampidiriko amin'ny afobe zareo. Ka zahay izany amin'ny alalan'ny asa soa sy amin'ny alalan'ny famelabelarana, ary raha ohatra mahita anareo amin'ny alahady, amin'ny, amin'ny alahady amin'ny 9 eo, misy fandaharana manazava ny finoana silamo ao. Ka ny fanomezana aty dia tsy andrasanay fisaorana avy amin'ny zanak'olombelona fa fankatoavan'ny Zanahary amin'ny asa soa izay atao, satria le tanana ambany, hoy Zanahary, io tanako, tanan'ny masikiny, tanan'ny masikiny izay mangataka ohatran'io, io tanako hoy Zanahary, ka zay mametraka mametraka zavatra amin'io tanan'ny masikiny io, nametraka zavatra amin'ny tanako. Fa aza mitady ahy ianareo fa za tsy manana tanana fa tanan'ny masikiny reo zany ka le masikiny ze olo sahirana ze olo traboina reo zany ny vahoakako ka vonjeo reo zay le mahatonga zahay zany manao ezaka araka ny fampianarana izay azonay amin'ny kely zay vitanay ary io tsy mampahantra ze olo manome ary manampy traboina manampy ze olo masikiny io tsy na oviana na oviana tsy ho lasa masikiny. Vao maika izy omen'i Zanahary riziky avy eny. Wassalamo alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izany hoe zany miala tsiny zany raha mandre fitenenana eto anatrehan'ny ray aman-dreny satria kely moa an-tegna zany fa vokatry ny adidy izay napetraka zany dia voatery isika ampanatrehan-tegna zany. Ka androany moa isika zao zany misy vahiny tonga. Le vahiny tonga eto zany mba nandray andraikitra zareo zany noho ny faharegnesan-dreo le fahoriana azo asika zany amin'ny alalan'ny fakaran-drano. Ka noho zay zany mba managna hetaheta zany zareo amizay voatsirambi-tagnana zany mba ho entigny amin'ny ampifaliagna hamatsiagna asika. إن كنت مشتاقا لها كلفا بها شوق الغريب لرؤية الأوطان كن محسنا فيما بقى فلربما تجزى عن الإحسان بالإحسان كن محسنا فيما بقى فلربما تجزى عن الإحسان بالإحسان كن محسنا فيما بقى تجزى عن الإحسان بالإحسان كن محسنا فيما بقى فلربما تجزى عن الإحسان بالإحسان كن محسنا فيما بقى.